Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Izy telo lahy, nosoratan'i Clerentine Sylvia, novelomin'i Miora, Mendrika, Tovo, Salohy, Manantsahaza, Rado ary Miranto. Nandray feo sy nanatontosa Tovo Andriambololona. Studio Ny Prod. Efa te hatory mafy aho izany. Ny alina ity efa hisasaka. Ny zaitran'olona anefa tsy maintsy enjehina satria ho alaina eto rahampitso tolakandro. Ny jiro kely ato an-trano milopilopy tsy mazava. Aleo rangahy handrehitra labozia iray mba hahazava kokoa ny andidiako azy an. Sarotiny loatra koa moa ilay madama kely tompon'ity akanjo mariage ity. Hany ka tena sarotra anaovan-javatra ery. Mafy ihany rehefa miady irery amin'ny fiainana e. Any mantsy izahay ianao ry Hery. Faly ery ianao eo anilan'ny olon-tiana. Faly satria nandositra adidy. Oay, adino koa ny nanidy ny varavarankely. Tsoka be mihitsy ny rivotra. Andriamanitra ô! May ny lamban'olona! Loza inona re ity e! Nitongilana ilay labozia dia nandoro an'ilay lamba. Inona no ataoko? Ity akanjo mariazin'olona ity nefa ilainy rahampitso hariva. Mety angamba ity short fitondrako matory ity. Ny amboniny indray ity t-shirt ity ihany no aforitra. Dia aolangolana ary fatorina. Ny voloko virako ary ny kiraroko kosa mety avo be ity ka. Aleo hanalavitra an'iretsy vehivavy iretsy fa mandreraka mihaino ny teny ratsiny. Eto aho no mijoro. Mba manatona akia rehefa misy kil fa tsy laozana mihanahana fotsiny eo a! Ohatray! Ary ohatran'ny mbola tsy fahitako eto ndry a! Ary i Vazo vao tonga an! Inona re no ataoko e? Toa sahy matahotra aho izany. Ndry ve hivarotra sa miolakolaka e! An! An! Azafady tompoko, m-m-mivarotra ka. Hay, midira ato anaty fiara aloha tarafina amin'ny jiro. Sao dia efa reraka be mantsy ko. Milay be ndry a! Tena ao tsara ity. Izany ve tompoko? An! Mety aminao aho izany e? Tena mety mihitsy. Fa hono hoa akia, firy volana na hoe firy taona izany ndry no Mivarotra tety amoron-dalana tety an? Ohatra e. Ary toa mitomany ndry e an? Fa misy inona? Sao ary ndry dia voan'ny sida sa inona mampitomany an-dry e an? Sanatria tompoko, mifanohitra amin'izany aza ny tena marina. Mifanohitra ahoana e an? Tsy azoko, hazavao fa tsy azoko mihitsy. Vao adiny roa izao no nijoroako teto. An? Tsy mbola mahalala n'inon'inona momba ny fivarotan-tena aho. Tena manery ahy ny zavatra zava-misy androany e. Fa inona akia ny zava-misy niseho teo amin'ny fiainan-dry a? An? Tantara lava be tompoko. Raha izany no tantarana dia hariva eto ny andro. Izany e? Za anefa mila vola maika izao. Dia foin-dry ho amidin-dry ve ho sandaina vola izao vatan-dry mahafatifaty be izao an? Tsy maninona e! Efa vonona tompoko! Aleoko manao an'izao aza toy izay hogadran'olona noho ny fahadisoam-panantenany. Ary tena misy problème ity sipa ity a! Nefa mbola azo efiana ihany izy a! Fa zao e, azon-dry tantaraina amiko ve ny olana misy eo amin-dry an? Vola ange no antony nijoroako eto ramose e! Tsy haiko ianao na vonona hiaraka amiko na hanadala fotsiny. Zao e, azoko omena an-dry fotsiny le vola. Na mihoatra noho izany aza tsy maninona fa mba miangavy an-dry aho mba tantarao moa e! Manana anabavy ohatran-dry nge za e! Henoy ary aho e! Manahoana i Hery? Maela, bonjour ndry, toa taraiky be e! Miala tsiny letsy ah! Hitanao ihany fa tsy moramora ny fanomanana an'ity diako hanohy fianarana any ivelany ity e! Dia ahoana hozy ny ray aman-dreny momba antsika ka? Ka zay mihitsy ne ny resabe tao e! Fa resabe ahoana koa e? Tsy nankasitrahan'ny zareo nga? Tsy hoe izany fa tokony tokony hatao hono izany ny raharahantsika mialohan'ny handehanako. Roa volana anie sisa akia dia lasa ndry e! Izany hoe ao anatin'izay roa volana izay no hanaovana anazy e! Mazava ho azy. Raha fisehoana fotsiny aloha dia mba mety ho tratrako ihany e! Fantatrao ihany mantsy fa sahirana aho e! Sahirana amin'ny resa-bola e! Ny divorce anay sy kala iny koa mbola etsy andaniny. Fantatrao moa hoe vavy tokana aho? Ary sarotiny amiko mihitsy ireo ray aman-dreniko ireo. Mila atao malaza sy makotrokotroka be izany io raharahantsika io. Dia raha tsy mahavita an'izany mariazy ankalazaina be izany za dia ahoana? Mety tsy ho tanteraka izany ny amintsika? Ny fiainan'lah kosa ve ry Hery dia ohatran'izao foana? Tsy ohatr'izao foana akia ny fiainako a! Saingy vola be ange ry Mahelam manao an'izany mariazy makotrokotroka izany e! Tsy ho karamako mandritra ny herintaona? Zao ary e! Dimy taona no fetran'ny fahavitan'ny fianarako any an! Dia mitadiava ianao asa aloha. Ataovy asa tsara fa tsy io asa kelinao io. Dia angony ny karamanao ao anatin'izay dimy taona izay. Ka raha vao tonga avy any an, Dia atao avy hatrany ny raharahantsika. Zany ve ki tsy ela loatra a? Za anie mba efa te hiara-hipetraka amin-dry e! Aiza moa no ahalalako raha mifanojo amin'ny zanako amim-pananany ndry dia lasany any? Shii! Anjara lesy io ah! Tratran'lah eo foana raha anjarantsika ny hivady. Ary raha tsy anjara moa e? Za anefa efa nanary ny vady aman-janako. Zay aloha lesy ry Hery fa matokisa valeur ah! Tsika anie resaka foana e! Ary endre tsara fa aza miadaladala a! Za anie manana mpitsikilo e! Matokisa ndry e! Efa natokako an-dry nge ry Mahelah ny ampy manontolo e! Tena tiako ndry. Matoky anao aho ry Hery a! Ary andao za atery fa ho tediavin'i Dada sy Neny eo ihany ka! Andao arany e! Na izany ary mba asio bisous ihany e! Tsy mety mahita tory mihitsy aho zany fa mivadibadika eto foana. Sady lasa any amin'ilay sipa tarihiny foana koa ny eritreritro. Ssss. Mety mbola lasa nivoaka ve izy izay sa efa nionona tamin'ilay vola nomeko azy e? Ohatran'ny mba mety amiko izy iny an! Izy nefa tsy mety hanaovana resa-pitiavana intsony mihitsy. Aiza no tsy ho tara amiko nefa ianao raha hanaovako resaka mampandriadrisy e! Aleo rangahy aloha jerena le num-ny de ho antsoina fa sao de mba efa lasa any amoron-dalana any indray iny e! K'aiza moa le finday-ako teo? Hay, ty ka! Aa, ty le num-ny ty. Aleo tonga de antsoina avy hatrany. Hay izay kosa fa mandeha ka. Allô? Tsiry ihany kia. amin'ny alina be ohatr'izao? Aa, tsisy inon'inona fa nilamina ihany ve aloha le resaka akanjo mariazin'olona iny e, an? Loza tokoa ry Tsiry a! Saika tsy nahita mitovy tamin'ilay ravin-damba anie za e! Dia taiza ihany no nahita? Voateriko daholo ny mpivarotra rehetra rehetra fa tsy nisy e! Efa ketraka be aho ary saika hody iny mihitsy aho no niditra farany tao amin'izay magasin karana izay dia tao no nisy. Humm nampalahelo ndry izany ko! Fa tokony ho nantsoin-dry za dia mba nifanampy tany tsika ange e! Efa be dia be anie ny soa nataonao tamiko ry Tsiry e! Lasa manararaotra anao indray aho raha hanao an'izany, sady menatra aho e! Tsisy an'izany ry Noro a! Ny tena tia ange dia mahafoy ny ainy hamonjy ny sakaizany e! Dia ampy ve izany ilay vola nomeko an-dry sa ahoana? Tena juste be! 20 mille ariary ny iray metatra dia dix mètres ilay izy, plus ny vola nomenao dia 200 dia tsisy fameriny intsony. Dia tsy nisy sakafo izany ndry sa hoe ahoana? Tsy azoko. Nisy kely ka! Fa nisy azo natao sakafo tao an-trano. Hay! Zao akia ry Noro a! Misy teny izay ao amin'ny baiboly ao manao hoe lavo im-pito ny marina fa tafarina ihany. Raha efa lavo ianao dia miharena foana e! Fa iza milaza aminao fa marina aho e? Tsika akia efa nohamarinin'Andriamanitra maimaimpoana tamin'izany a! Ary efa nanaiky hatramin'ny fahafatesana teo amin'ny hazo fijaliana Azy ianao. Aza milofika e! Toa tsy mamaly ndry e! Noro a! Mbola ao ihany ve ndry e? Jery a! Menatra a! Za indray ndry le be tomany sy aza mitomany moa ry Noro a! Mbola averiko eto indray fa tiako nge ianao e! Tena tiako! Jery a! Resinao aho! Aza fitahana aho e! Efa saika tovom-pitia aho. Izao vao tsapako fa hay tsy mitovy ny lehilahy rehetra. Matokisa akia ry Noro fa tsy hamitaka an-dry izany aho a! Adala izay bandy mety hoe manary an-dry. Manaja an-dry hatramin'ny farany aho akia a! Ody ô! Mandroso tompoko ô! Sedra. Hay tsy sangisangy ilay resaka nataony tamiko fa izy kosa aloha deba be e. Hiadana ihany aho raha tia ny vadiko ko. Manao ahoana Mailà? Manao ahoana nareo mianaka? Salama tsara akia izay ah. Izy akia no reniko a. Nini no anarany. Dia izy kosa ry Neny ilay hoe Mailà, ilay ilay tovovavy efa niresahako tamin'i Neny iny ihany e. Faly mahafantatra an'i maman'i Sedra. Za koa kia faly mahafantatra an-dry a! Nareo ty tonga tampoka. Dada sy Neny nefa izao tsy eo fa lasa namonjy fahoriana any Fianarantsoa. Fa iza akia no maty any? Vadin'i tonton anay e! Zobavin'i Neny. Hay ve! Mamangy amin'ny fahoriana akia. Mirary faherezana akia. Misaotra. Za koa anie tsy dia hoe ory loatra e. Fa zao kia, tonga eto izay mianaka nentin'i Sedra aty moa za fa hiresaka sy hifampidinika ny momba anareo roa. Ary neveriko fa hoe misangisangy anie Sedra tamin'ilay niresaka tamiko iny hoe angatahako any amin'ny ray aman-dreninareo ndry e. Ndry kosa ange nanaiky e! Dia ahoana? Vonona izay matoa tonga eto ko! Ny tena marina akia tiako ndry a! Fanapahan-kevitrao irery mantsy ilay izy fa tsy miankina amin'ny ray aman-dreninao mbola tsy eo. Ka za anie mbola andeha hianatra any an-dafy e! Afaka roa volana sy tapany aho no andeha. Tsy maninona ka! Tsy sakana mihitsy. Afaka hoe ataontsika ny raharahanareo mialohan'ny handehanan-dry hianatra. Fa dada sy nenay ange ry zareo sarotiny be aminà e! Za irery mantsy ny zanany ko dia takiany ny azy ny hanao raharaha makotrokotroka be ho an'izay hanambady anà. Tsy olana amintsika akia izany a! Manontany ny volanay sy neny ve ndry izany e? Aleo ary fa ho ampitako amin'i Dada sy Neny ny fangatahanareo e! Dia amin'izay hodinihantsika ny fotoana hanaovana ny raharaha mialohan'ny handehanako na andrasana ny fahatongavako koa e! Tsy maninona. Ndry ary ve aloha mazoto alaiko vady e! Andray, ianao kosa e! Hanambady any Arivo ve ka hierana e! Mazoto aho ka! Na oviana na oviana. Eny ary anaka a! Dia misodrano ny tokantranonareo roa sahady a! Ary mahavità soa koa ny fianarana izay atao e! Misaotra ry Neny Sedra a! Anahoana re ny fihaonana sy Tsiry antoandroany e? Toa za le fatra-pandà indray ity no fatra-panaiky. Hay tsy mitovy tokoa ny lehilahy rehetra an! Tena olona tsotra sady marina i Tsiry. Misaotra anao Andriamanitra fa nomenao olona hamerina indray ny hasambarana ato anatiko. Noro? Tsiry! Miala tsiny ki fa za nitondra fiara indray no tara. Efa ela angaha ndry no tonga teto? Tsisy tsiny re ry Tsiry a! Vao haingana teo koa za no tonga. Petrapetraha e! Ie, Aleo eto akaiky indry eto za no mipetraka sa ahoana? Dia mahazo manoroka a! Aza miera tsony fa efa anao anie ary Tsiry e! Ao ary ataoko mamy be zany oroka voalohany zany e! Mouah! Dia tohizantsika foana izay mandra-piala eto a! Sa ahoana? Tsiry a! Hein? Tsy nampoiziko hahity olona intsony aho letsy ny foko a! Tsy fantatro fa hay mbola tany ho any ilay anjarako. Mbola averiko indray a! Fa tiako ianao, tena tiako. Tsiry a! Hum? Fa nahoana no tianao? Olona mandry anie aho e! Sady kamboty ray sy reny. Tsy manana iray tam-po. Efa nisara-bady ihany koa. Noho izany dia atahoran'ny vehivavy eo amin'ny fiarahamonina. Tsy afaka miresaka, eny na dia miarahaba akory aza an'ireny lehilahy efa vadin'olona ireny. Toa heverina fa haka ny vadiny foana hono e! Amin'ny maha olombelona anefa no ifampiarahabana fa tsy sanatria zavatra hafa. Noro a! Zany tokoa ny fiainana tsy maintsy sedrain'ny vehivavy tsy manambady nefa matokia ndry fa manomboka izao hoa dia hangina ny vavan-dry zareo. Hitanondrika tsy tsy hahatraka intsony aza raha vao hoe mifanena amintsika eny an-dalana eny ry zareo e! Lozan'izay vehivavy maka ny anjaran'ny sasany akia! Nefa lozan'izay manendrikendrika koa! Tsiry a! Hum? Hatraiza akia ny fetran'ny fitiavana? Hatreo am-pialana aina akia! Zany no tena fitiavana! Ny fitiavan'olombelona mantsy voafetran'ny vola sy ny harena. Fa ny fitiavana avy amin'Andriamanitra kosa dia maharitra mandrakizay. Misaotra ry Tsiry a! Sambatra aho manana anao. Dia aza mitomany ary e! Tsiry a! Aza fitahana aho. Efa fo maratra mantsy no natolotro hositraninao. Noro a! Aza mitomany intsony hoa. Tsy hamadika ny teny nataoko tamin-dry izany mihitsy aho. Raha efa namitaka an-dry ny hafa dia manome ratram-po, fa za kosa tena hanasitrana ary vonona ny hanome fitiavana be dia be ho an-dry mihitsy. Misaotra ry Tsiry a! Fa saika adinoko. Aiza izy teo? Ity misy chocolat kely nentiko ho an-dry. Ahoana? Tian-dry? Ie, misaotra betsaka. Efa hisasaky ity ny taona nitadiavako asa teto amin'ny ville. Tsy nisy orinasa tsy voatetiko. Eny hatrany amin'ny toeram-pivarotana maro samihafa. Ketraka aho marina. Dia ahoana re ny ahitako vola be hanaovako ny raharahanay sy Mailà e? Raha tsy mahita vola aho izany dia votsotra ny aminay e! Sipa milay be iny ve dia efa votsotra e? Tsy ho avelako an'iza n'iza kosa aloha iny e! Tsy maintsy ho anà irery. Sira, mandehana ange apetao ao ambavahady ao le affiche mitady sécurité fa taraiky be ka. Neny kosa e! Tokony mba efa tamin'ny maraina zao zany no notenenina dia zao nareo zay vao miteny. Aleo fa apetako haingana e! Inona izany ny ataon'i Se eto azafady? Mijery an'ity afisy napetak'i Se ity aho e! Mety amin'i Se angaha io? Tsy mba misy asa ankoatran'ny sécurité ve ato tompoko? Io izao aloha no mahamaika ry Se a! Sady ny anay anie ny sécurité izany no be karama e! Ka. Mitaha amin'ny mpiasa tsotra. Ka le izy miambina mihitsy anie no ohatran'ny. Izao ary e! Andao aloha mandroso Se dia asaiko miresaka amin'ny mamanay. Izy mantsy no tena miandraikitra an'io. Andao fa tsy maninona e! Ndao ary e! Hay ve sendra e! Manahoana tompoko ô! Salama za ka! Fa iza moa izy ry sendra? Izy ry neny olona te hiasa ato amintsika hono e! Nahita an'le affichage napetako teo izy. Mety amin'lah ve le asa? Tena te hiasa aho madama nefa Le sécurité mihitsy no ohatran'ny tsy mety amiko. Tsy mba misy hafa ve e? Nefa ry se, io ne zao no tena ilaina maika e! Zay ange le efa noteneniko an'i se zay e! Eny e, vonona fa ohatrinona anefa ny karama amin'izany e? Afaka mifanaraka tsika ka! Fa apetaka ao ihany aloha io affiche io. Ka raha misy olona mitady asa hafa ka mety aminao io dia raisintsika izy fa ianao kosa omena asa hafa mety aminao. Asa hafa ahoana indray ry Neny a? Tsy efa nanesorana ny mpiasa tato ve izany? Za anie ny tompon'ny orinasa ry sedra e! Za ihany no mahalala ny ampy sy ny tsy ampy ato. Ary mandehana ianao vonjeo ny asanao fa mbola mandray azy aho. Eny ary moko, manaiky indray aho zany ko. Azafady lesy a. Tsy maninona tompoko. Nini aloha no anarako e. Ny ahy indray Hery, mbola célibataire. Zany? Misy asa tsara be omeko an'lah ato raha zany. Asa inona le izy azafady? Ary ohatrinona ny karama amin'izany? Ato am-poko le asa ka. An? Misy toerana banga ato. Ahoana hoe azafady? Omeko an'lah ny antsasaky ny fananako e. Aa! Aza mikitikitika fa za nisy arikitika e. Ary elah vao gosy kely sady forme be. Hono hoa lesy ry Tsiry? Ahoana akia Noro? Ahoana marina momba antsika sy ianao reto e? Za anie efa mitoe-jaza e! Ny vavan'ny olona etsy andaniny. Tsiky ity toa lasa nisy elanelana fa tsy ohatran'ny taloha intsony. Zara raha mihaona adiny iray isan-kerinandro. Fa ahoana e? Ka tsy fantatrao nga hoe za nge miasa e! Ary toa lasa manao enao koa. Na dia hanoroka aza toa lasa adinonao. Ss! Ka efa mihamafy ange le asa e! De tsy tsaroana intsony zany. Fa ao ary raha ohatra ka zay no tadiavinao e! Ary le hoe mitoe-jaza koa aloha ohatran'ny tena ohatran'ny tsy mety a! Tena aleo ry Noro esorina a! Ô ry Tsiry a! Elah ve manofy e? Manofy ahoana? Tsy nifanarahantsika daholo ve ny zava-bita rehetra? Ahoana no esorina indray ny efa mipetraka? Ka zakao irery ihany ary ny anao rehefa ohatra ka tsy tsy ho esorina e! Ss! Hanokatra ny ratram-poko efa sitrana indray ve ianao ry Tsiry a? Inona izao ataonao izao? Hazavao fa tsy azoko. Raiso io. Misy miantso anie ianao e. Raiso! Zokinay lahy io e! Misy ketrika ataonay mirahalahy izay mantsy. Ary toa anaram-behivavy anie izany mipetraka eo izany e! Anaram-behivavy ahoana koa? Aleo ho raisiko rehefa tsy handray ianao e! Zokinay hoa io! Sy! Aferanay ilay izy fa tsy tsisy momba anao mihitsy izany. Ary telefaonina an'ny vadiny no iantsoany anah io fa tsy an'azy akory. Ao hoe jereko izany fond d'écran anao izany e! Sy avelao hoa ny telefaonina ko! Sy! Tsy omeko ity e! Nahoana taloha no omenao hojereko ny telefaonina anao? Avelao hoa iny a! Avelao! Oay! Inona iny zavatra nilatsaka avy any am-paosinao ireto? Sy tsinontsinona ireto e! To, to firavaka, rojo volamena, misy anarana mitovy amin'ilay niantso anao teo. Dia kavina ary peratra anankiroa. Volamena daholo! Ka efa hoe any zokinay lahy hoa reto! Ary avelao aloha za hiala fa ohatran'ny ilan-dry zareo maika angamba ireto izany ko! Tsiry! Tsiry! Rahoviana indray ianao nandalo aty? Rehefa malalaka e! Lasa ihany izy marina. Adinony eto hatramin'ny zavatra noentiny. Ary inona ary no ato? Aleo hoe hosavana? Na dia fantatro hoe tsy fahalalam-pomba aza izao dia. Oay, toa invitation ana mariage. Iza hoe ilay anarana? Tsiriniaina Rolf, Tsiry, sy Jessie Maila. Tsiry? Dia vitanao ve? Tsy nampoiziko Tsiry a! Zao ve ianao vao tonga ry Tsiry? Sindria koa zany. Vao tonga ve za de tonga de fanontaniana no apetraka rangaha? Ss. Nahoana moa izany tsy hanontany kosa ry Tsiry a? Za miantso an'lah nefa mi-sonner libre fotsiny fa tsy raisin'lah. Ss azafady kia a! Ss mbola namily fiara aho de tsy henoko le izy, azafady. Ary efa voazara ve aloha le fanasana nasaina nozarainao e? Za anefa amin'ny herinandro no handeha e! Androany izao latsinainy, ny raharahantsika efa amin'ny sabotsy. Tena adinoko any an-tranon'i tonton Rabesolo daholo le fanasana, tssy inona koa ary ty. Poritra be tampoka aho, ssy manotika be zany kiboko zany, andraso mihitsy loka. Loza ity fa latsaka any an-davaka koa le firavaka sy le peratra. Tssy! Tena ataoko ahoana koa ny hisikitra an'ireto? Ee, eto vao maika milentika izy izany. Tena maty aho androany. Tssy! Aleo rangahy hivoaka tato aloha. Ory, fa ahoana? Toa ketraka be ianao, ary lasa aiza ny pataloha sy ny tao anatiny? Oay, tena tavela any amin'ny WC ilay pataloha. Ssy, aleo ranga aloha alaiko vetivety e! Fa sao dia efa ho lasa adala ary ialahy ity ry Tsiry a! Omeo fandriana aloha mba hatory kely vetivety fa tena marary be mihitsy aho izany. Ssy, dia aza kotabaina mihitsy aloha ka! Tena marary Tsiry. Tsy tafiditra intsony ilay pataloha. Humm. Avelao hatory eo. Ary mba efa noentiny ary ve izay ilay peratra sy ilay firavaka miaraka aminy e? Aleo aloha savaina ny akanjony e. Humm. Tsy ato a! Sa mety ato amin'ny patalohany ato angamba? Poa! Poa! Inona izany zavatra vao tsapako izany? Ee! Avelao dia hijanona mihitsy aloha ilay raharaha saika hatao amin'ny sabotsy ka! Aleo hiandry ny fahavitan'ny fianarako rehefa afaka dimy taona indray. Ny taona koa efa mandroso ka ze tonga aloha ihany ny arabaina e! mampite hiaina intsony izany fiainana izany. Dia ho toy izao foana ve ny fiainako isaky ny misy olona miaraka amiko e? Lasa ataon-dry zalahy bozaka fanatodizana fotsiny aho. Na dia fantatro hoe vao mitsaika fotsiny aza ity zaza ankiboko ity dia tsy ho esoriko izany. Aina mitovy amiko io. Haiko. Za anie efa irery no eto an-tany e! Aleo aloha hipetraka haka aina kely etsy amin'ny aloky ny tranombarotr'olona etsy. Oay! Mba tsara kosa izany ara-malagasy eto izany an! Bonjour mademoiselle, afaka mandroso ato anatiny ange ianao e! Za anie mba mijerijery fotsiny fa tsy mbola hifidy e! Raha misy tianao dia azo amboarina ny vidiny ka! Andao, andao fa tsy maninona e, mandroso aty anatiny e! Za anie hoa tsy mbola hividy ramose e! Avelao za eto ihany ka! Zao ary e! Aleo za indray ary niangavy anao. Mandroso mba mijerijery fotsiny e! Tsy maninona ange izany e! Ndao moa fa tsy maninona e! Inona koa ary ny tian'ity tovolahy ity hahatongavana? Aleo aloha arahana ny teniny dia hita eo e! Sao dia mba raisiny hiasa ato izaho ohatra? Zao akia ny ato anatiny ato. Andray! Tsara kosa an! Sady lehibe ilay efitrano no maha-te ho tia daholo izay jerena. Ie, dia aty ambadika aty koa ange mbola misy e! Ary aiza ny lalana miakatra ery ambony ery azafady? Jereo tsara aloha ireo an, dia teneno izay tianao. Dia rehefa avy eo dia atoroko anao indray ny manaraka. Za anie hoa tsy hividy ramose e! Raha ny tena marina dia tsy manam-bola aho. Mipetraha eto aloha ianao e! Sao dia mba hiresaka amiko momba ny asa izy. Zao an, sendra ny anarako. Zanaka ny tompon'ity orinasa ity aho. Raha vao nahita anao aho dia tena taitra. Neveriko fa olona efa fantatro ianao kay tany anatin'ilay nofiko ihany. Noro ny anaranao ve? An? Fa iza kay ianao no mahafantatra ahy? Raha ny marina dia tsy mahafantatra anao aho. Toa nofinofy ihany no nivetsovetsoiko ny anaranao tato am-poko. Eny e, sy ny endrika tato an-tsaiko. Fa inona no tianao ambara amiko tompoko? Fantatro fa tsy hino mihitsy ianao amin'ny zavatra holazaiko. Efa nandray anao ny foko sy ny fitiavako. Hany ka nipoka mangina tsy hany notohaina tato am-poko ilay izy. Ilay fitia miredareda aminao. Tiako ianao marina. Izany e! Eny e! Misaotra anao aho fa nanaiky anah ianao na dia iray minitra aza. Izay efa voalazako tetsy ambony tetsy izay. Mandra-pihaona aloha ianao fa andeha hamonjy ny asako aho a! Eto foana aho raha toa ka misy zavatra ilevanao anah. Tsarovy izay teniko izay a! Hono e! Sedra, Za koa tia anao. Mba matoria amin'izay ry sedra fa alina ny andro ka! Iza foana no miresaka aminao ao e? Maninona koa nareo raha matory e? Amin'izay tsy maheno anay miresaka ato. Za miteny aminao ry sedra a! Fa tsy mety izao ataonareo izao. Mba inona moa ny dingana efa natao teo amin'ny fiarahanareo nefa dia sahanareo ny miara-matory ohatry ny mpivady? Na dia zanaka tsy tokony hiteny ray aman-dreny ary neny a, dia mba hiteny ihany aho. Za indray nefa ve no tokony hananatra anao? Fa mialohan'ny hitsangananao hitsara tsy hanameloka ahy dia izao e, mba jereo aloha ny tenanao. Ie, efa nijery ny tenako aho izay vao niteny anao. Ny aminay sy Hery ve? Izy irery no miaraka amiko ka! Efa maty anie ny vadiko e! Ary ny anao firy? Ary tianareo mitovy amin'ny mpianaka? Tsy mbola zandriko roa taona ve iny bandy iny? Mba manajà olona ianao ry Sedra a! Rainao nge io e! Ray kely hoe, ko raha tsy vendrana aho ko. Za koa miteny amin-dry ry Noro a! Hiasa no nahatongavan-dry tato fa tsy hanadala ny zanako akory. Farany manomboka izao ny fiarahanareo, fa raha tsy izany dia horoahako tato ndry. Zao ry Neny a! Tsarovy fa zanakao aho, ary manam-pahefana aminao aho, ka rehefa tsy hifanaja tsika dia aleo izao ary, zarana ny fananana dia samy masina amin'ny azy e! Tsy nampoiziko ianao zanako ry Sedra no hahavitanao an'izany amiko a! Ianao ihany anie no fanantenako e! Dia ataonao inona fotsiny ary io bandy io rehefa tsy fanantenanao ahy? Sady bandy velomim-potsiny ato jombilo fotsiny ato an-trano ato fotsiny io. Mahery loatra izany telina izany ry Sedra a! Tena tsy zakako intsony. Dia maninona anefa lahy e? Ho eto koa izay ho entin'ny lahy fa za tsy matahotra an'lahy e! Ialahy izay boay kely io. Inona re ity ataonareo ity ry Sedra ô? Reninao aho sa tsy reninao e? Mitsangana teo lahy ralehilahy e! Tsy i Hery ilay tovolahy saika haka vady ato aloha ve izany? Angaha moa tsy hoe tovovavy kely zanaky ny mpanana andeha hamita fianarana any ivelany indray no miaraka aminy e? Aleo ho saromako aloha ny lohako fa tsy mbola tiako ho fantany hoe za no ato. Mbola hiresaka aminy manokana aho avy eo. Avia daholo hisakafo, efa vonona ato anie ny sakafo e! Efa mikatona angaha ny toeram-pivarotana? Efa mikatona ka! Ary aiza i Hery? Heverinareo fa mitahiry an'i Hery nga za? Ary avelao koa za hiantso an'i Noro fa lasa aiza ary izy teo e? Petraha ianao ry Sedra a! Za tsy hiray latabatra amin'izao olona rehetra izao. Asaivo miara-mihinana amin'ny mpiasa any izy fa tsy aty. Mpiasa anie izy fa tsy patron e! Tsy mpiasa mihitsy aloha no nandraisako azy ato ry Neny a! Ary tsy izy no demande fa za no ni-commande. Satria tara le bandy e! Any mivaly fa olon-dehibe iny. Tsy hahalala izay tokony hataony ve e? Sa tsy mahay mihinana raha tsy fahananao? I Hery izao no tokony ho antsoina. Avelao samy ho any e! Olon-dehibe ireny ka samy mahalala an'izay tokony hataony e! Ho any ny vary ka! Aleo aloha hanasa tanana kely ato alohan'ny sakafo e. Azafady, hay ve ato misy olona e? Andray, i i Noro. Ary toa miahotra ianao ramose a! Sasao ny tanana fa za anie juste manamaina tanana fotsiny sisa e! Noro, tsy mba manaitra anao ve ny mahita anah e? Hitako ihany marina le malalako. Andray izany hafaliako. Fa maninona ato ianao chérie a? Za ve zany resahanao zany tompoko azafady? Noro a! Mba aza atao an'izany akia! Za anie mbola tia an-dry e! Mifona akia! Tsy avy amiko ny nahatonga ny fisarahantsika fa avy amin-dray aman-dreniko. Dia ahoana koa? Maninona ato izany ianao e? Dia aiza ilay tovovavy zanaka mpanankarena namita fianarana any ampitan-dranomasina? Miasa ato aho e! Mpiara-miombon'antoka amiko io madama io. Ilay tovovavy indray lasa nianatra. Ary ndry koa izany maninona ato e? Tsy misy tokony hidiranao amin'ny fiainako intsony ry Hery a! Izay hahasoa anao no ataovy, fa avelao ny ahy ho ahy e! Mifona ho ahy izany Oro a! Mba adinoy moa ny zavatra tsy nety nataoko hatrizay e! Aleo mba fiainana vaovao indray anie tsika. Mafy tamiko ny nataony ho ahy ry Hery a! Ampisainako izay. Ndao moa tsika hifamerina Neny a! Vonona hanolotra ny ratsy rehetra nataoko taminao aho. Raha io madama io indray mpiara-miombon'antoka amiko e! Eny ary e! Handray ny fifonanao aho. Dia hiala tato ve tsika? Za koa anie mpitantsoratra manokana an'i Monsieur Sedra e! Ka tsy maintsy eo akaikiny eo foana. Eny ary e! Samia aloha tsika mitandrana fotsiny ary mba tsy ho tsikaritr'izy ireo ny fiarahantsika. Mba lasa aiza ary Noro e? Mihidy be foana ny trano nipetrahany isaky ny mandalo any aho na maraina na hariva. Raha atao hoe lasa any amin'ny fianakaviany izy milaza fa sady efa kamboty no tsy manan-kavana intsony dia ho lasa aiza ary? Dia sanatria ve ka nisy ifandraisany amin'le zanako ao an-kibony? Mety hoe nesoriny dia nisy fiantraikany tamin'ny fahasalamany? Humm. Tsy mino an'izany aho raha izany ka! Tsy maty izany kosa izy e! Ary mba nanahoana koa ary izay mahilahy e! Nony nataoko ihany no tsy nahavitany raharahanay teo. Ze tia mahandra e! Ary aleo amin'izay aloha rangahy mba handehandeha kely hanala azy kely eny amin'ny sisiny eny a! Tsy hahita izay tokony ho tadiavina eny ve? Ohatra e, iza koa ary izany miantso izany? Ary saro-pisaina izany raolona a! Ah, aleo raisina aloha. Ahoana akia Malala? Salama tsara ve elah? Dia inona aloha ny vaovao e? Zao manirery ny lozan'olon-tiana zao akia a! Aza malahelo foana lesy ry Tsiry a! Tsy hitahita akory anie ny miandry an'izay dimy taona izay e! Dia miaraka mandrakizay amin'izay tsika. Eny e, fa endre tsara ndry any alavitra any a! Za manko aty mba efa mba miezaka manambatra vola hitsinjovana ny hoavintsika. Fa aiza elah zany e? Mitsangatsangana angaha? Za angaha akia mahavoadrindrina mihitsy fa ato an-trano ato foana aho ko aiza moa e? Ka za ary ohatran'ny hoe maheno feo ana tomobile mandeha izany ko. Tsy mijery film ato an-trano akia za ary aiza ndry io an? Aty am plage za zao. Mba maka rivodrivo-dranomasina kely fa mafana be koa any an-trano e! Dia iza izany ao akaikin-dry eo izao? Za irery ko iza indray? Zay aloha fa za io koa mbola hiantso an'i dada sy neny. Eny ary e! Misaotra ny antso. Bisous ndry. Inona re no ataoko amin'ity anniversaire an'ny namako androany ity e? Sedra efa tsy faly mihitsy noho ny fiarahako matetika amin'i Hery isan-kariva. Surtout hoe mandeha amin'ny cabaret na karaoke. Dia iza izany no hoentiko? Sedra ve? Dia Hery sy Noro irery izany no hajanoko ato? Humm. Sao dia hivadika ramanavy eo ny voalavo fa aleo tsy misy hoentina ka. Mba manala irery any indray ka. Hovidiana fotsiny ny cadeau omena an'i Salimar dia lasa e! Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Salimar, joyeux anniversaire. Misaotra betsaka daholo zareo a! Tena fenofeno be ny foko amin'izao fahatongavanareo maro miaraka amiko mankalaza ny tsingerin-taona nahaterahako izao. Ho ela velona anie ny fifankatiavantsika. Aza mitomany moa ry Neny a! Fifaliana ange izao e! Faly loatra anie ny foko ry Tsiry e! Tsy omby ny foko. Ok zay akia ry Salimar a! Marina anie ny voalazan'ny zanak'i ndry teo e! Fifaliana izao dia mifalia amin'izay. Fa iza moa izy ry Neny? Ohatran'ny mbola tsy fahitako mihitsy a! Adinoko tokoa akia ry Nini a! Iza akia no zanako a! Tsiry no anarany? Hay kosa! Mba bogosy kely kosa akia izany zanak'i ndry izany! Efa manambady nga izy io? Efa misy tovovavy saika. Saika hiaraka tamiko fa tsy hanjary e! Aza maimaina hanambady izany kanjo lesy a! Tonga ho azy eo foana ny anjara. Elah anie bogosy e! Mangarom-biby an-davaka koa ty madama ty zany a! Eo de mi-charme be ery miresaka, tch! Izy aloha efa mitovy amin'i Neny angamba raha ny taonany e! Za ndray humm! Tsy miraharaha an'izay taonany ihany kosa rangaha? Tairiko any io. Marina anie izany ry Tsiry e! Mba komandio lesy ny DJ mba handefa hira mihetsiketsika aloha mba handihizana a! Zany mihitsy ry Neny a! Aleo mba hira milamindamina kosa aloha e! Vao nandeha ilay hira dia aty amiko foana ny jeren'ry bandy kely ry. Tiako be izao raha mba izahay roa mifamihana amin'izany hira izany a! Mba afaka miaraka mandeha amiko amin'izany hira izany ve ianao an? L'amour n'a pas d'âge. Ndao ary lesy a! Eny ary aiko, faly anie za misaiko. Inona koa ary nataon'ilay tsiry? Ny tovovavy kely retsy tsy lany nefa anti-bavy efa mitovy amiko io ny fihinina. Sa noho izy hoe namako? Hafahafa be nefa ireto fihetsiny a! Ary toa mifanoroka? Hotapahako ilay hira fa tsy mety izao. Tsy le tia manapaka aina rangaha zany a! Tssy! Za no nanapaka azy! Sy neny kosa rangaha sy. Satria tsy mety ny nataonareo. Adala ve ianao ry Tsiry a! Ndao ki hiala dia any ivelany any indray tohizana sa ahoana? Avelao aloha za hiteny amin'i Neny e! Sady hanome ny cadeau-ny. Lasa aiza lesy Noro dadakely a? Nga tsy fantatr'ialahy anaka fa lasa nitsena an'i Zama lasa nianatra izy a? Zanako letsy aza mba ataon'lah an'izany a! Aza mba atao an'izany le Zama le Zama zany. Tsy resy ny anaran'iny fa tsy le Zama zany. Dia haninona anefa ialahy e? Ary azo antoka koa ve fa tena zanak'ialahy irery tsy resy fa tsy zanak'olon-kafa koa? Mino aho letsy a! Ary mino koa ve ialahy fa ialahy irery no miaraka amin'i ry mamanay any? Inona lesy ny rarihiko an'izany a! Izy anie efa antitra e! Efa fohy ny androny, za mbola bandy mitana be zao. Aza manjehy ny andro lava letsy dada a! Aza mivelona amin'ny herim-pom-behivavy koa lesy fa mba manàna ambo-po a! Mangina elah e! Tsy elah zao koa nananatra ahy. Fantatro koa nge ny tantaran'lah e! Efa vadin'olona Noro miaraka amin'lah iny. Ary ialahy koa efa henoko fa manana fofombady? Roahako ato ialahy a! Sao dia heverin'lah fa tsy manan-jo handroaka an'lah ato ary aho? Moramora ihany lesy anaka a! Tsy fantatr'ialahy angaha fa efa mpandova koa aho ny ato? Inona tsara? Anà lety iny ny atsasam-pananana a! Anontanio an-dRabofy fa efa voasoratra amiko aby ny atsasan'ny fananana rehetra ato. Lasa aiza koa ary Rabofy teo? Iny koa lasa tsy mipetraka ato an-trano ato mihitsy. Lasa any amin'ny hopitaly lety izy a! Bevoka mantsy izy iny, anan-jandry mesesedra. Haha! Roa sahady ny zanako marina. Tapitra sahady ny dimy taona namitako fianarana teto Gabon. Tsy maintsy hitodi-doha any Madagasikara amin'izay aloha izany hampihatra ny fianarana noratovinako. Dia laozako ve izany François? Teratany avy eto Gabon izy fa tena tia be anà. Dia handiso fanantenana an'izy telo lahy any Madagasikara ve izany za? Ze gasy mitovy amiko ihany. Eny e, anjarako ny misafidy. Ze fantatro hoe tena mipetraka sy nanaja ny voady nifanekenay hatrizay ary tiako, na manankarena na sahirana. Sady tsy ny harenany koa anie no vadiako e. Ary aleo ary aloha hampandre an'zareo amin'izay fa efa ho avy aho e! Iza re no antsoiko voalohany e? Aleo sedra. Efa vonona koa izao zareo amin'ny fanomanana ny mariazy makotrokotroka. Neny a! Mandrosoa aty malaky aloha ianao fa misy zavatra mba lazaiko aminao e! Zavatra tena mahafinaritra be! Vaovao inona letsy izany ry Sedra? Akatona aloha io trano io fa tsy tiako henon'ilay dada kely iny ka! Fa angaha io zipo hanao an'izany? Sy ratsy saina be amiko ange izy iny e! Noro aza haratsiany aty amiko mihitsy. Asa, mety tara amin'i Noro angambany izy. Inona lesy ny hiraharahiantsika an'izany a? Za anie efa bevoka izao e! Tovolahy kely bogosy lavitra noho izy ny rain-janako. Sady zanaka mpanankarena letsy izy fa tsy jomby loatra an'io a! Dia tena tsy mba hainao mihitsy ve ry neny no mipetraka amin'ilay tsy manambady a! Tsy menatra ve ianao, vehivavy lehibe efa 45 taona nefa mbola bevoka indray? Ss! Tena makaleo mihitsy raha ity toetranareo ity ka! Dia maninona ka? Ny vavan'olona anie tsy hangina zany e! Mieritrereta ihany ry neny a! Olon-dehibe ianao fa tsy tanora intsony. Olona mitovy taona amiko ve no rain-janakao? Ny anao aloha jerena vao miteny ny hafa e! Iza marina i Noro? Ary inona koa Mailà? Hamitaka zanak'olona ve ianao e? Eo indrindra tsika izao. Ho avy hono Mailà e, amin'ny 27. Amin'ny 27 n'ity volana ity e! Dia hiaraka hitsena azy eny Ivato tsika mianaka. Dia atao ahoana Noro? Ho ary n'aiza koa tsy resy kely zanakareo? Mba mandiniha tsara ry Neny a! Toa tsy misy itovizana amiko mihitsy ange ilay zaza e! Aleo atsangako ary izy e! Za mahita olona mitovy be aminy. Sss! Zay ry Neny a! Ataovy fotsiny izay tsy ahafantaran'ny zareo an'ny diantsika amin'ny 27 io ka! Maha elah ty miantso ty marina. Aleo aloha any amin'ny depot ary hiresaka aminy fa sao dia tratran'izy telo mianaka eto ka. Maha elah? Bonjour ndry. Bonjour elah. Andray akia izany hafaliako mahita ndry ry maha elah. Mahafatifaty ndry e. Zany Enao koa aza lasa metimety an! Sady mikata be mihitsy. Ho sambatra akia tsika. Efa tafa be ny malala ndry. Nahita asa tsara zany de nahangona vola be hanaovana ny raharahantsika. Efa manana orinasa akia tsika zao a! Sady efa manana fiara koa. De tsenen'lah any Ivato zany za am le 27 e! Efa vita mantsy ny fianarako de ho avy amizay aho. Milay zany e! Ao fa ho avy akia za a! Tsenaiko ao ny fiara ndry amizay 27 zay e! Ok ary e! Zay zany fa za koa mbola hiantso an'i dada sy neny. Ok ary e! Bisous de tongava soa aty Madagasikara e! Merci letsy Hery a! Tsiry ah! Tsiry! Mandehana aty malaky aloha ialahy fa ty miantso ty Mailà. Io akia Tsiry ah! Hay zany! Hay, ty ein! Bonjour malalako! Bonjour elah! Zao lesy ah! Miomàna amin'ny hanatanterahana ny raharahantsika amin'izay fa ho avy za amin'ny 27. Zany e! Ho avy ndry e! Mba tsenao eny Ivato aho e! Nareo sy Neny no miaraka, dia ao aloha omeo anà vetivety izy e! Hay, ty Neny a! Resaka aminao ny Mailà. Allô? Inona akia ny vaovao any ry Mailà? Malahelo anareo za ry Neny sy ry Tsiry a! Vita ny fianarako dia ho avy any amin'izay za amin'ny 27. Dia mba tsenanareo mianaka eny Ivato e! Ie eny ary akia fa ho tsenainay ndry a! Dia mba hitondray voan-dalana a! Aza matahotra ry Neny e! Hitondrako voan-dalana tsara be mihitsy nareo. Zay ary aloha fa mampamangy ao amin'ny Tsiry ao e! Eny ary akia a! Veloma hono ialahy Tsiry a! Veloma koa ndry dia bisous be ary e! Zay ary ny anao. Maninona? Inona izany no nataonao? Madama Benini te efa bevoka aminao. Ka izy sa i Maya? Ssss! Izy ry Neny no te himôlamôla amiko eo a! Za nga nikaoty anazy moa? Ary tsy ampahafiry ny vehivavy niterahako rangahy raha izay izy a! Tsy olana izany. Tsy mety loatra ny fomba ataonao anaka a! Mba olona nobeazina tamin'ny soratra masina ihany ve dia hiopefy ohatran'izao? Ahoana marina ny hevitrao amin'izao? Mahilahy ihany aloha no tiako e! Tsy manaiky an'izany aho. Aza manala baraka ahy ianao ry Tsiry a! Mba aiza moa izao no misy an'le tovovavy niterahanao voalohany iny? Ssss! Tovovavy saika nijoro teny amoron-dalana izy no navotako e! Zay raha ny tena marina, ary efa saika nigadra koa aza. Na zany aza mba jereo ihany le zaza fa tsy manan-tsiny e! Ka tsy hitako tsony ange ry neny izy e! Aleo fa ho ezahako ho tadaviny ihany ary izy e! Aleo fa rahampitso ihany aho dia hanomboka hitady azy. Andao miakara eto ambony moto eto ny zanak'i Neny. Ho eto aty, ho entiko ny cartable. Mitazoma tsara amin'i Neny a! Hitako ihany ndry fa ela ny ela a! Tsiry! Mandehana ianao mandeha fa tsy te hahita anao intsony aho e! Tsy te hahita anao aho na dia iray minitra aza. Noro a! Henoy aho fa hanazava ny antony amin-dry e! Tsy mila fanazavana intsony aho ry Tsiry a! Za tsy mila anao, mazava? Satria mantsy efa tafa a! Mikata dia manana moto milay dia sy ny sisa sy ny sisa! Ho eto aty ny zanako rehefa tsy tia ahy intsony ianao. Tsiry! Avelao ny zanako! Ah, ho entiko ity e! Avelao ny zanako fa tsy anao iny e! Tsy ianao no sahirana tamin'iny! Avelao ah! Ah ah! Tsiry! Lasako ity e! Tsy resy kely ah! Tsy resy kely! Aleo aloha hody dia ampitaina amin'i Sedra sy Hery izao vaovao izao e! Izao ry Neny a! Efa fantatrao angamba fa mitoe-jaza amin-janakao aho. Noho izany dia tsy maintsy atao faran'izay haingana ny raharahanay fa tena sarotiny be ilay zanako lahy iny. Eto aho vao te hanararaotra hiteny anao ry Nini. Namako ange ndry e! Tsika roa no niara-taona. Dia vitan-dry ve akia ny mamadika ny finamanantsika? Vao 23 taona anie akia iny zanako iny e! Tsika roa efa samy 45 daholo. Tena tsy mety akia a! Aza asiana resaka tsony moa fa tsofy rano ny ankizy e! Aza adalain-dry hoa ny zanako! Za anie tsy mbola nanadala ny zanak'ndry e! Ka izy koa tsy tia an-dry efa antitra be io ko. Manana ny fofom-badiny izy. Ha! Hay kosa! Zao dia zao ndry dia mandehana mivoaka ny tranoko. Tsy mila an-dry mipetraka eo aho na dia iray minitra aza. Fa inona koa ary izany fifamaliana be ato izany e? An? Chérie a! Za ndroany neny. Ndroany ahoana? Ary atao inona aty koa iny zaza iny? Afenao aty amin-dry aloha ity e! Ho tezaintsika manko ity. Fa zanak'iza iny ry Tsiry? Ity ilay zanako nasainao notadiavinao ry Neny a! Hitako ihany izy ny farany. Hay! Misaotra ny Tompo izany. Zanakao ahoana tsy resy? Zafikeliko anie iny e! Zanak'i Noro sy Sedra. Ka i Noro ange le renin-janako talohanao e! Andriamanitra ô! Rahavaviko anie izany ny vinantovaviko e! Ho ento aty iny ho entiko mody. Ataoko porofo amin-janako fa vehivavy janga no nalainy. Soa ihany ny zanako fa efa manana an'i Maïla izay efa ho avy tsy ho ela. Tena misavorovoro mihitsy ity raharaha ity. Ohatr'izao ny fiainana niainan'ireo mponina tao Sodoma sy Gomora. Soa ihany Tsiry fa manana fofombady hendry sady manam-pahaizana. Ngina daholo ny vavan'ireo ny faha 27 ny volana, indrindra fa i Nini io. Ho entana aloha akia ity zaza ity a! Dia avelao tsika mba samy mba haka saina kely ao anatin'ny ohatra hoe tapa-bolana. Dia amin'ny faran'ny volana iny izany ndry mba mandalova aty fa efa mba misy vaovao mahafinaritra be kosa amin'izany e! Sa ahoana? Ok! Vao maika koa tsara. Avia lesy tsy resy kely a! Fa misy inona ry Noro a? Toa sebotsebotra be ianao sady mitomany e, fa nisy inona? Ve- very, very tsy resy. Iza no very? Fa very ahoana Noro a? Nisy nangalatra ve izany izy tany am-pianarana? Hono e? Aa, nisy nibata teo ambony moto izy hoa. Fa ianao taiza? Tsy fantatrao ve ilay olona nibata azy e? Fa misy inona akia ry Noro a? Fa aiza tsy resy kely? Nangalarin'olona hoa izy ry Hery a! Dia tsy mba niantso vonjeo ve ianao e? Efa nangovitra aho dia tsy naloam-peo intsony. Tsy manaiky an'izany aho ry Noro a! Zanako iny. Inona hoe? Ino ity loza lazain'ity mampifamototra olona ity? Tsy fantatr'ialahy ve fa vadiko Noro e? Zanako lesy tsy resy a! Ela koa ity izay nandeferako tamin'i Lazay ry Sidra a! Ho eto izay ho entin'ilahy dia mbola tsy eto Rabôfy. Zakako lesy izay ho entin'ilahy eo a! Tsisy irariako an'izany, alefaso aloha ity a! Ô ry reto a! Aza miady eo ka! Mpianaka ange nareo e! Aza zakanao ary Noro a! Fa matiko androany io bandy io. Sedra a! Ny zanako! Fa ahoana izao ry Neny a? Ny zanako! Tsy resy marina! Tsy resy kely! Ny zanako! Samia aloha mitony daholo fa ho fantatrareo eto ny marina androany e! Na i Sedra na i Hery. Tsy misy rain'ity zaza ity daholo. Fa iza ny rainy? Tsiry e! Le miaraka amiko amin'izao. An! Rahavaviko izany ianao? Vehivavy tsy vanona ianao ry Nini a! Antomola. Jombilo. Dia rarahiko inona e? Za koa tsy tia anao tsony, sady tsy tia an'oro tsony koa aho. Efa manana tsara be any, sady tavy ny volony. Tsy elah rery koa lesy ny zesta amiko eto a! Za koa nge efa manana tsara lavitra noho i Noro e! Tsara noho Noro lty zany a! Inona moa ny irarahiko an'izany? Andeha aho, saingy tsy miala main'izany eto Noro e! Efa misoratra aminay mianaka amin'ny fiara iray. Tsofy rano ary izahay fa andeha e! Soavadia ô! Androany izany ilay faha 27 ny volana, efa nataon'zareo resaka tao foana, na izy mianaka na i Sedra, samy mirehareha an'io daty io daholo. Efa ara-dalàna aloha izay ny fiara andehananay sy Tsiresy e! Efa plein koa ny essence hoentiko. Mbola manana réserve 50 litres koa ary aho. Sakafonay sy ny rano efa voaomana daholo. Ary. Aleo andrasako ety alavidavitra ety izay hivoahany ao. Soa ihany fa betsaka ny fiara mijanona ety mba mba tsy afahany mandinika loatra ny fiara hoentiko. Iny eo ingahy Hery fa lasa avy dia départ amerikana. Reny koa izy mianaka fa manaraka avy ato aoriana. Ary aleo amin'izay koa za mba hiala e! Andao ry tsy resy aa! Ary andeha ho aiza hono ingahy ery iny no manao metimety be ohatran'ireny ry neny e? Ohatran'ny andeha lavidavitra ihany raha ny fijeriko anazy iny e! Sady mitondra entana mavesabesatra ihany a! Iza koa moa no hiraharaha azy eo na ho aiza izy na ho aiza e? Olona fetsifetsy ohatr'ireny indray tsy mba tafavoaka amin'ny fiainana izany. Ianao ihany ange io môlamôla aminy io e! Mora ambakambakan'olona amin'ny tsisy dikany fotsiny nareo. Zao lasa maimaimpoana ny fanananao. Aza mandatsa ry anona a! Ary ity ianao mitaiza zana-baratra dia mbola nanome fiara iray koa ankoatr'izay. Dia manao ahoana indray izany amin'ilay rain-janakao io? Omena inona indray izany izy io? Rain-janako izy fa rafilahinao amin'i Noro ka. Mangina fa jereo ange le hery e, io alohantsika io. Henjana be aloha le embouteillage manomboka eto Andravoahangy eto e. Sady lasa mifankatratra eto ihany ity tsika. Oay! Ary tsy kala Noro sy ny zanany ve io alohako io? Ny ahy koa ny fiara voasakan'ny zandary eran'ny lalana ka lasa taraiky be. Fa ho aiza koa ary iny? Reo fa ohatran'ny mihazo ny lalako eny amin'ny Ivato marina. Avelao koa handeha hijery fahoriana eny e! Tonga sahady tsika mianaka. Aza dia ampidirana anatiny loatra ny tomobile ry Tsiry fa manjary manahirana be ny hamoahana azy tao ka. Avelao ety amin'ny sisiny ety ihany. Eny ary Neny a! Hay ve tonga aty koa ry Tsiry e! Io izany ny reniny e! Toa mba paozin'olona tsotra ihany nefa lazainy hoe sarotiny. Izy mihitsy angamba no tena tsy tia ahy ka. Aleo ary ety alavidavitra ety no hitazana izay zavatra hiseho eo e! Tonga lesy tsika ry chérie a! Efa reto mitandahatra marobe reto ny fiaran'ny namana sy ny fianakaviana hanao cortège hitondra antsika. Tazomy ambony tsara rankizy le voaliko fa sao dia voahitsaka. Sécurité! Aza dia manalavitra anah loatra nareo e! Tsiry! Fa ho aiza ianao? Tsy hanaiky an'izao ary Neny a! Hay fitaka no nanafarana antsika ho ety Ivato ety e! Hijery fahoriana? Sh! Mijanòna ry Tsiry a! Misy sécurité anie ireny miaraka aminy ireny e! Ary andeha ho aiza koa ry mpamita-behivavy a? Tsy hitan'lah ve io e, io atao mariage amin'ny vazaha io? Manahoana zalahy a! Fa manotrona an'ity mariage ity koa nga lisany sa voafitaka ohatranà koa an? Dia ahoana lesy ny atao a? Fa inona lesany io sipa io? Fofombadika lesy io ry zalahy a! Efa saika natao mariazy mihitsy izay. Tena voafitaka letsy a! Tena grave ity. Io konko ange ry hery le sipa nampanantena ahy fa hoe atao mariage hono zahay rehefa mahavita fianarana izy, hoe afaka dimy taona hono, de zao ny vokany e! Hay ve mbola sipako ihany no nireharehan'lah ry zay hoe sady tavy ny volony ireny e! Ndao lesy gafina fa mpamitaka! Andao letia! Zay hoa! Andao rodovidina any io akanjo fotsy be any io de darohana razoky be! Tandremo ny fihetsika ry izy telolahy a! Efa voahodidina sécurité tsika izao. Kiala devoly vavy ty. Tsy za ny devoly vavy e! Fa iza? Fa nareo ny devoly lahy. Feno ozy mpijangajangana. Maro ireo mpanaramaso anareo taty a Madagasikara. Ka tsisy azony raisina na ray aza. Noho izany, tatazo ny vokany e! Tsiry a! Avia izany malalako izany. Za letsy no anjaran'lah a! Atao mariage moa tsika izao e! Mariage mariage inona? Lasa koa ianao mandeha any. Tsy mila anao mihitsy koa aho. Aiza Noro? Aiza Noro? Diso aoriana loatra lesy Tsiry a! An? Hery a! Tiako be ianao. Ianao ihany moa no tiako e! Tsy mila anao intsony ary madama a! Manajà tena ianao fa olon-dehibe. Noro a! Andraso akia! Avelan'i Lisa ny vadiko a! Noro a! Noro a! Andraso anie e! Sao dia heverinareo telo mirahalahy fa ketrina ary a! Samia mijinja an'izay nafafiny zareo a! Zao no ataoko aminareo a! Ataovy anatry ny ho avy izao fisehoan-javatra izao. Aza mirehareha amin'ny fananam-bola ka hanitsakitsaka ny voninahitry ny malahelo. Tsarovy fa misy farany avokoa ny zavatra rehetra. Zay no hafatra ry Stella a! Henjana lesy tsika telolahy reto a! Natolotry ny Malaimisaraka Group anareo teo indray ary ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Izy Telolahy, nosoratan'i Clerentine Sylvia, novelomin'i Miora, Mendrika, Tovo, Salohy, Manantsahaza, Rado ary Miranto. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod.